Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Fal miarabanao andre matoa president. Manana zavatra matina ho anontaniana aminao zay mahakasika nanakiray mahakasika an'ity resaka fisaboroborona kely misy eo anatrehan'ny azo lasaina hoe anatin'ny ao anivon'ny fitondram-panjakana sy ny mpanao gazety malagasy. Misy io resaka io resaka ohatrany hoe diffamation mahakasika ny zavatra misy eo amin'ny fitondrana. Ahoana mba hoe famakafakana hoentinao mahakasika an'io olom-pirenenanao voalohany indrindra sy amin'ny hoe ao anatin'ny sehatry ny fanaovana politika koa ianao? Ah, zany raha amin'ny resehatra fanaovana politika aloha lazaiko de ny any amin'ny politika ny tsibo aloha zany ny tena politikako. Fa maha olom-pirenenana de tsotra ny teniko hoe raha nanao politika ny olona anankiray a de tokony hahazaka tsikera. Tadidio fa arakaraky ny anaovanao zavatra ny atongavany tsikera any aminao. Ka raha tsy vona ny hahazaka an'izay tsikera zay de tsy mandray andraikitra. Ary ny problema antsika malagasy de tsy voninahitra loatra. Tsy voninahitra fa le fanetretehana amin'ny zavatra atao a tsy misy. Ka amiko zany de tsotra hoe raha misy zavatra ohatra reny lesona soahana reny a ho an'izay hitondra manaraka. Satria raha tsy mitandrina ny fitondrana de hitondra zavatra lavitra io a, hitarika zavatra lavitra io a, io fanenjehana mpanao gazety io. Soanao ny mamaly any an-gazety hoe droit de réponse valiko iny a tsisy an'izany eo a fa raha manana provinareo de ndaonao zao fasafasa any amin'ny débat télévisé mba hialana amin'izay zavatra zay. Tahaky nataony misitra anankiray ministry ny sady président fédération de hoe nanao débat télévisé izy a sany atrika mpanao gazety a tany amin'ny télévisionna raha hafa tany a de fanazavangy teo e de une fois pour toutes zay. De zay koa mazava tao retreto fa ny azy zany de zavatra tiako apetraka foana. Ny fanjakana quatrième pouvoir ny fanaovan gazety a na ho cinquième pouvoir ny vahoaka na ho voalohany a aza de mikitika zavatra mikasika ny fiainam-bahoaka sy ny mpanao gazety. Aloha de apetrako zay za mampiaro zon'ny mpanjifanahy de fantatro koa ny zavatra manjoa anah sy miaro miandry anah fa zaha fateneko hoe raha fiarovako ny vy kibony tsirairay ny igadrako de alao andeha am'izay le izy. Fa tia napetraka de tsotra hoe mahazaka tsikera maiza mitandrina maka lesona efa mitondra zay aloha ny amin'ireny zavatra reny. Ninina ho andidiky tsara na voaka eo a raha tsy mitandrina mitondra fanjakana de makany betsaka an'ireo raha teto ny fitondrana ianatiany raha merina kely aty ny resaka fandorana amin'ny boîte de rose ny opinion internationale ny communauté internationale tsy manaiky an'izany na ianao malagasy aza tsy manaiky zany. Ninina raha nomena an'ireo mpanao asa tanana atao zany fa diso tamin'iny. Faharoa manaraka an'izay nandehakony hoe hanidina ny hôpitaly any mahitsy zay manasoan'ny olona be deaibe any mahitsy hoidina ndray fa afindreto anany fadisoana be deaibe zay. Fa telo teo ministèren'ny population nisy resaka an'ireny hoe ny olona nyravana trano nomeny filataikisa vola tokony menazy sy tonga tany natonga resabe tany an-gazety. Zany zavatra any efa tokony hametrana fialana zany tsy lan'olo manga malagasy amin'ny manam-pahaizana ary ti tandrazana ti andraindraikitra fa tsy vodony olona zay hita hoe fa misy zavatra lesoka eo amin'ny aminy. Tsika ny zao mahita inona ny zavatra mba mandeha eto amin'ny fiainam-bahoaka mampiaro zon'ny mpanjifana zany. Zany efa ny mampirisika andry zareo anao dingana angezape ao anatin'ny roa herinandro na ray volana mba hisy zavatra miaingety. Fa raha tsy zany a tena mialatsiny fa tena constatako zany amin'ny maha olom-pirenena de zero aloha ny zavatra atao na ny ministère nangatana aiza zero ny zavatra ataony. Zavatra mitobaka eny amin'ny tsena tsy ara-dalàna sy ireny mpifampatitaka be deaibe reny a iza tompona andraikitra amin'ireny a misy indo pakistanais araka ny filiavoakan'ny gazety any miretsy kokoa mampitompona andraiky mpanjakana da anareo any an-gazety a ka ozay hoe zay mihitsy zavatra anatena hoe vaovao. Ka aleo raha tsy andrina ho iako zay raha tsy mpanolontsaina ka deny zao ny président république tady mpanolontsaina zay tokony afaka manolontsaina azy a ary ny ministra koa tokony tady mpanolontsaina mba tsy hitondra azy amin'ny zavatra tahaka zao. Ny fiakarana vidina solika kotsiely zay mety manahoana ny famakafakana manokana hoentinao ndray amin'io tadidio fa raha vao miakatra vidi solika de efa hipotsana ndray ny vidi fiainany rehetrarehetra. Amiko zany ny tsotrany tokony andraiky mpanjakana efa tenenina foana hoe misy organe de concertation zay misy ny mpanjifa ny mpanjakana sy ny mpandraharaha atsoy ireny olona reny a antité reny a hiaraky ifandika hoe inona ary efa ela foana ny nangatako omeo anay structure de prix na vidina solika hatraizany hetrika ao anatin'io ary makaizy io hetra io a iza koa ny tokony ampiana karama
raha izay any any karana karana mampiasa fanjakana ambony dia ahenao ny karana mampiasa fanjakana ambony ahenao izay tompona andraikitra politika dia ahenao nisan'ny mpanao politika any amin'izay toerana tokony anena anazy ahenao izay dia mamia mijanona ho azy ny vidina solika ny tena mbola lazaiko amin'ny mafisoko foana misy pahitoakarena be dia be tao amintsika mbola antsika tsy convertible fixé ho an'ny taux de change ny eo marché interbancaire de division dia mijanona ny faritenantsika malagasy mety tsara efa mamerimberina an'izany foana faritry sasatra foana zay mamerimberina an'izany oka mba hiainny tompona ndraiky mpanjakana ny mpahitoekarena rehetrarehetra iray loha manatsara ny fomba fiainany malagasy rehetra mety ho isan'ny vaaolana maritra ve ireo zavatra mitanysainao teo reo vaaolana maritra raha vao lazaiko anao ny raha rokorony volantsika ra tokoa hoe 16,000 francs ny euro raha tonga dia fixena 8,000 tonga dia misasaka daolo ny vidin-javatra na isonika 20,000 zany tonga dia 10,000 tsara ve vidim-piainany malagasy satria volantsika tsy convertible volantsika ny tsika ny sinoany eo a mbola mafisoko foana ny volana nangatany amerikana hoe revalue ny volanareo a na devalue o a tsy miditra amin'izany zay izy fa fixena ny taux de changenay a ary ny amerikana amin'ny samy volany manina ny sinoa mahavita an'izany tsika hoany hoe maro malagasy tehinakanine tombo ho azy ny varo antsika any atokantrano tombo ho azy ny vola miditra any amin'ny mpamolo vary karaha mampiasa mpanjakana tsy ilay nampiakarina antsony satria miakatra ho azy ny sandam-bolantsika dia janona eo zany dia miatsara ny fiainana malagasy tsirairay avy